Azen makasikana infa ivadika eo amin'ny lafiny kolontsaina kosaina indray isika andray anjara amin'ny andian'ny fahavalo amin'ny fampiratiana sary Expo Photo Saint-Germain izay hotanterahana any Paris amin'ny volana novembra ho avy izao i Pierre Romain. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Musée de la Photo anjo izany omaly ary tonga avy any Paris nanatrika izany sy ny directeur artistique Jean-Marc Tango. Claude Rassoujson, Simam Rassouanef. Teto amin'ny Musée de la Photo Anjoy no nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fandraisan'ny Pierre Romain Nanjara amin'ny fampiratiana Expo Photo Saint-Germain ny fahaenina hatramin'ny fahatelo amby roapolo novembra ho avy izao. Ary fantatra fa ambokionan'ny sary tokoa any Paris amin'ny fotoana io satria dia sady volan'ny sary any an-toerana. Miavaka tokoa raha ny sanganasan'ny Pierre Romain hoy Jean-Marc Tango izay directeur artistique ary nisy moa ny ekipa izay niara-niasa akaiky mba hanandratana avo ny sanganasan'ny Pierre Romain izay. Hita taratra anatin'ny sanganasany ny roa mampifandray azy amin'ny Madagasikara sy amin'ny Malagasy. Le travail de Pierre Romain est une œuvre. Ce ne sont pas seulement quelques photographies qu'on va aligner devant un mur. C'est beaucoup plus que ça. Et c'est évidemment un travail sur Madagascar, mais ce qui nous apprend à tous, à moi qui suis français en tout cas, c'est qu'il y a dans sa vision du monde, Madagascar étant un centre du monde, chaque coin du globe, chaque coin de la planète, on peut dire qu'il peut être considéré comme un centre du monde. Et lui, son centre du monde, c'est Madagascar. Oan'ny Pierre Romain dia fomba iray ampitana hevitra sy ampahafantarana ny Madagasikara ny sary ary ny fiainana andavanandro ny mponina no tena avotrany. Isongadina hatrany Madagasikara ao anatin'ny fampiratiana izay ho tanterahana mandritry ny Expo Photo Saint-Germain izay. Volana novembre moa zany dia hoe l'exposition atao an'ny Photo Saint-Germain. Photo Saint-Germain, c'est au mois de novembre, c'est le mois de la photo. Il y a un char riche, il y a un Paris qui est là. Au coup, j'ai une Paris photo, je vais trouver ma lazare. Il va marcher un char, un bon char. Et alors, on a la chance de sélectionner dans une exposition de Photo Saint-Germain. L'exposition, on a comme 5 novembre jusqu'au 28 novembre. Betsaka ireo tanora no misehatra amin'ny resaka sary ankehitriny fa ny tena zava-dehibe dia ny fahaizana mampita afatra. Le resaka teknika moa koa, igny rehefa mianatra dia mahay. Fa ny fotografia auteur, s'exprimer sanany ataony sasany sanany ataoko koa zany an, igny zavatra koa personnel igny zavatra. Fa rehefa tafita zany ny zavatra message tianao teto igny dia mety zany zay. Mahezy ny roa alina no andrasana amin'ny andian'ny fahavalo ny Photo Saint-Germain mandritry ny 7 andro dia ahitana fampiratiana 3 eny anivon'ny fouibe cultural, ny galerie sy ny af ary ao amin'ny galerie Lino ahitana ny ireo sanganasany Pierre Romain.